Fa ho an'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara kosa eo amin'izay taranja-teny izay dia ho tanterahana ny tsirabe nanomboka androany ka hifarana amin'ny alahady enina novambra izao ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Mpilalao maherin'ny 300 no mifaninana any tsirabe ho an'ny sokajy senior manomboka eo amin'ny 4e série ka hatrany amin'ny premier série. Nahitambokany teo amin'ny taranja hafa ny fanapariahana ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara any amin'ny faritra hafa ivelany Antananarivo. Hoy Jeliva Arjopelina, filohan'ny federasiona malagasy ny taranja tenisy. Arak'izany dia resy lahatra ihany koa ny federasiona fahitondra ny fananana any Antsirabe. Tsy mora ho an'ny rehetra nefa ny fahatongavana any Antsirabe ka hitondra ny anjara biriky ny fanampiana ireo mpilalao ny federasiona. Ny championnat Madagasikara le ho ataony Antsirabe zany a, satria anisany hitantsika zany zao fa namaly ny liga analamanga amin'ny fahasahiranany amin'ny mitondrana ny mpilalao avy eto analamanga ho anay, satria betsaka ny mpilalao a no hitanay hoe mendrika tokony hanoy any zany hatramin'ny farany, ary ny championnat national zay eritreretinay fa io moa zany no hamaranana ny saison eto Madagasikara, dia tsy afaka ny jery fotsiny ny federation, satria ao anatin'ny fijerevana hatrany hatrany foana zany ny hoe mety ho an'ity taranja ity izahay a, dia tsy maintsy nolotra zany a fanampiana ho an'ireo mpilalao zay sahirana ny mety fandehanany any, ka anisan'izany hoe anomezanay ny hébergement a mandritra ny herinandro a ho an'ireo zany zay mpilalao a mihevitra fa tsy afaka manana zay fahefana no an'izay zavatra zay a any Antsirabe. Izy io a dia ao amin'ny cercle mensy a, ary tsy tena hoe ho lafatra be étoile hôtel 3 étoiles fa ao amin'io cercle mensy a ao Antsirabe le izy a, ka afaka manatona federation zay mpilalao lina sy te hiditra ao anatin'izay fanampiana izay. Ny an'ny avy any faritra moa dia mazava ho azy a, satria izy io tsy afaka atao hoe ho an'ny analamanga ihany a, tsy maintsy rahana ihany foana hatrany hatrany a amin'ny ireo mpilalao a sy ny ligue isaparitra izany fanampiana izany a. Ny tanjona anay dia tsotra, hatramin'izay mankony a natao any Antsirabe a, raha io zavatra io natao any Antsirabe satria araky amin'ny 10 taona aty aoriana zany zay vao afaka indray a mba manao an'izao a championnat de Madagasikara izao a ivelany Antananarivo. Ary ity programma ny hoe championnat Madagasikara any Antsirabe ity a efa natao, efa nalefa tany amin'ny 1 taona izy ho an'ireo ligue rehetra isaparitra, ary io zay le izy hoe tsy mora manao zavatra kanefany a mety misy manana ny antony tsirairay avy ireo ligue matoa sahirana ny hoe hitondrana ny mpilalao any a, tsy maintsy izahay federasiona zany no mandray andraikitra farany amin'ny hoe ahafahan'ny mpilalao ho tonga any Antsirabe soamantsara. Mpilalao manodidina ny 300 avy amin'ny ligiparitra 7 no andrasana any Antsirabe amin'ny fananana io ho an'ny sokajy senior manomboka eo amin'ny 4e série, 3e série, 2e série ary ny 1e série.